Midera an'i Jehovah fa tsara, fa mandrakizay ny fahimbandram-pony. Midera an'i Jehovah fa tsara, fa mandrakizay ny fahifandram-pony. Dum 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 dum. Aoka hanao izany navotan'i Jehovah, dia izay navotany ho afaka tamin'ny tanà-mavalo, sy nangoniny avy tany amin'ny tany maro, dia avy tany atsinanana sy andrefana ary tany avaratra sy tany amin'ny ranomasina. Midera an'i Jehovah fa tsara, fa mandrakizay ny fahefandram-pony. Aoka hidera an'i Jehovah ireo noho ny famindram-pony sy fahagagana ataony amy amin'ny zanak'olombelona. Nirenireny tany an'efitra ireny ka navatsava tany an-tany fo. Ary tsy nahita tana honenana. Noana sy nangetahety izy, sady reraka ny ainy tao anatiny. Dia nitaraina tamin'i Jehovah ireo raha ory, ka novonjeny tamin'ny fahatereny. Dia nitondra azy tamin'ny lalana mahitsy izy, mba hankalesany any amin'izay tana honenana. Aoka hidera an'i Jehovah ireo noho ny famindram-pony sy fahagagana ataony amin'ny zanak'olombelona. Fa mahafa-po ny fanahy mangetaheta izy, ary ny fanahy noana dia vokisan'ny soa. Zay nipetraka tao amin'ny maizina sy ny aloky ny fahafatesana, voafato-pahoriana sy vy. Satria nanda tenin'Andriamanitra. Sady naniratsira ny anatry ny Avo Indrindra napetreny fahoriana ny fony, ka potraka izy nefa ona ny fony, ka potraka izy nefa tsy nisy hamono. Dia nitaraina tamin'i Jehovah ireo raha ory, ka novonjeny tamin'ny fahatereny. Ito izay nivoaka avy tao Imazina sy naloky ny fahafatesany izy. Ary notosany fatorany. Aoka hidera an'i Jehovah ireo noho ny famindram-pony sy fahagagana ataony amin'ny zanak'olombelona. Midera an'i Jehovah fa tsara izy.